Katsaka amin'ny fotoana rehetra. Mpitondra taxi ny Hassan Ruffin, mpitondra sady tompony izy. Na dia eo aza ny fandrarana nataon'ny fanjakana dia tsy maintsy mitondra mpandeha izy noho ny tsy fisian'ny vola hamelomany ny vady aman-janany. Tsy voasokajy ao anatin'ny olona mahazo fanampiana mantsy izy satria tompona taxi. Ny tenako izao dia tena tompona taxi a, tsy manana asa afa-tsy ny taxi, madamako tsy miasa, taxi mihitsy no tena asa fivelomana nefa tena sahirana e. Za tsy manana chauffeur mihitsy, za ihany no mitondra, ty mihitsy zany no tena asa amelomako ny vady aman-janako, anaovako ny adidy retraretra mihitsy. Tena henjakenjana mihitsy, zay zao efa mianaka ny ao an-trano, efa mianaka ny ao an-trano, teo zay 50 000 ny vola lany, zay zany no nataonay sakafo sy ny kojakoja ao an-tokantrano e. Ny alahady zay mba manao 100 000 fa izao zany tena 500, 400, 300 ary dia zay no atao mahampy zany. Fa raha araka ny tenin'ny président dia hoe ny tompona fiara tsy mahazo dia tsy maintsy mba misy moa ny fanajan'ny tena ihany, na sahirana ary ny tena zany dia tsy maintsy manaja ny fandaminana e. Tena tsy afaka mandeha mihitsy e, tena mijanona na sahirana ary dia mijanona, misy moa client mety mba miantso ny tena ihany hoe marary ny tongony izao, zay zao no nivoahako hoe marary ny tongony fa mba andeha haka vola etsy amin'ny banky izy dia zay zao no nentina. Ahoana fandehany? Miasa kala? Tsy sahy ve? Zany any miala sakana. Hein, tôbila? Tena henjana ilay izy. Etsy andaniny, manahy ihany koa i Ruffin ny amin'ny hoaviny ny asany noho ny hamaroan'ireo fiara tsotra mitondra olona sy ireo taxi-moto amin'izao fihibohana izao. Manao antso avo amin'ny fitondram-panjakana izy mba hijery akaiky ireo mpitondra taxi rehetra. Tena be da be mihitsy ny plaisir manao taxi izao, moto manao taxi, manao double hoe ny double tsy azo atao ao amin'ny moto nefa raha mahita tsika raha mahita izany fa tsy hoe za mamorona satria mba mijerijery ihany ny tena, tena lasa manao taxi daholo ny plaisir, moto mitondra anakiroa, porofon'izany eo amin'ny stationnement hijanonana eo izao dia tena feno taxi mba mijery eny ihany ny tena tsinona fa tsy dia hoe mihiboka any an-trano an, fa mba manara-maso ihany. Amin'izao aloha tena tsy afaka miasa mihitsy izay. Rehefa misy hoe miangavy na ohatr'izany dia izay vao mihetsika, raha mihetsika raha misy izany fa rehefa tsisy dia mijanona nefany tsisy an'ilay hoe 100 000 nefa izy mampanantena tsy fantatra hoe mankaiza ilay vola na mankaiza. Fa tsy fantako koa izay fandaminana amin'ilay izy fa lasa hoe zavatra indray ilay izy izany izao ny heno aloha fa izay fahamarinany tsy fantatra. Lasa hoe vary sy izay fanampinampiny kely eo fa ilay 100 000 izany tsisy. Fa izay hoe tena fahamarinany aloha fa vao avy any aho izao teo dia hoe amin'ny alatsinainy indray vao misy hoe fizarana izany. Fa tsy afaka ilay izy izany hoe tsy afaka toerina satria iraisan'ny rehetra. Dia fihibohana fotsiny ny ahatrehana izany izao nefa ny raha tsy hihinana koa ianao dia maty ho azy eo ianao. Nefa ny ilay izy tsisy efa tena sahirana. Zay.